Ianarantsika mahakasika ny atao hoe triade. Ny atao hoe triade dia accord composé de trois notes, zany hoe noty anankitelo ihany no ao anatin'io accord io. Anankiefatra no triade matetika ampiasaina zany: ny majeur, ny mineur, de ny augmenté ary ny diminué. Reo no matetika atao hoe triade. Inona moa no lazainy hoe triade? Satria 1 3 5 no ao anatiny. Zany hoe amin'io 1 3 5 io zany, mety hoe misy trois bémol kely na misy cinq dièse kely na ohatr'izany, fa arakarak'le formule. De ndao ro jerentsika zay, fa aza matahotra ianao hoe atao sarotra be izy zany, fa tsy sarotra fa arao tsara. Ny majeur aloha no jerentsika voalohany, ahoana namoronan'io accord majeur io, satria ny majeur no ny atombohan'ny ny fiantsonan'io hoe triade io. Ny accord majeur de misy noty anankitelo ao anatiny: ny un, de ny trois, de ny cinq. Un, de ny trois, de ny cinq. Ito zany zao le izy, de hoe 1 3 5. Ohatra raha ataontsika ohatrany hoe ataoko gamme no anisako anazy, ohatrany hoe do majeur zao no tiako ianarana hoe inona noty ao anatiny, de eto amin'ny troisième case eto manisa efa nianarantsika ohatrany hoe gamme diatonique: do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. De mitady un am'ireo manisy tsika: 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5. De ny 1 3 5 ihany ilaintsika. Aiza ny un? De deux tsy ilaina, trois ito: 1 2 3, zany hoe do de mi, de 4 5, zany hoe do de mi de sol. Zany hoe ao anatin'ny do majeur zany ahitana note do, mi, sol. Ndao vérifier-tsika ary zay. Tsika zao efa nahay an'le accord do ohatr' zao daholo ngambany de raha mahay kosa angamba ty accord ty. De jereo tsara ty zao: do, de ty mi, de ty corde vide amin'ny troisième ty sol, de ty ndray zao do, de ty mi. Zay no nahatonga antsika anazo an'le do hoe ohatr'izay. Zay mahakasika an'iny. Tsy mila i-vérifier accord hafa intsony, fa rehefa marina amin'ny accord anankiray de marina amin'ny accord rehetrarehetra. Manarak'izay de resaka mineur, zany hoe ny accord mineur zany io koa zany ao anatin'ny triade. Ny namoronana anazy indray de un, de trois bémol, de cinq. Ny trois zany maha majeur na maha mineur ny accord anankiray. Raha ohatra ka tena trois ny ampiasainao de majeur le accord, fa raha ohatra ny hoe trois fa nanesoranao demi-ton de lasa trois bémol, de zay le hoe mineur. Ty zao ohatra do mineur. De ndao jerentsika hoe inona daholo ny nahazahoana an'io ary eny ary do manisy tsika: 1 2 3 4 5 6 7 1. Ny un sy ny huit zany mitovy de ny trois ozy izy tsika natao bémol, zany hoe au lieu de mi zany de nanesorana kely, lasa mi bémol, zany hoe 1 3 bémol 5. Zany hoe do zany de mi bémol de sol ny ao anatin'ny accord do mineur. Noty do, mi bémol, sol zany ao anatin'ny accord ny do. Aza ampifangaroana le moa noty izy. Rehefa feo anankiray ohatr'izay, fa rehefa ohatr'izay accord, de aza ampifangaroana zay. Ao anatin'ny accord do mineur zany ahitana note do, mi bémol, sol. De ito zao misy do mineur. De donc vérifier-tsika ary zay raha mariny. Ty zao do, de ty sol, ty do, ty mi bémol, ty sol. Hitanao fa do, mi bémol, sol ihany no mivezivezy ao. Eny ary, manaraka miditra amin'ny atao hoe augmenté tsika. Ny augmenté indray dia un, de trois fa cinq dièse, zany hoe le 1 3 5 majeur iny zany natao 1 3 5 dièse. Zany hoe ny augmenté zany dia frère-n'ny majeur ary accord majeur le izy. Satria maninona? Trois ny anazy fa tsy trois bémol, satria hoe 1 3 5 dièse, zany hoe trois. Rehefa trois ny ampiasainao dia majeur izy zany. Lasa ary tsika, inona daholo zany eo anatiny? Do, mi, de ity zao ny cinq, de any ataoko mihoatra ray de ino ty? La bémol na hoe sol dièse. De ohatr' zao ny accord-n'izany atao la do augmenté zany zao, ohatra zao, zany hoe 5 4 3 2 ihany ny tendrena, tsy mikitika an'ity satria lasa miampifaly izy de tsy mety. Izy io fa matetika fanaovan'ny olona appel, ohatra raha sol hifindra do zao a, de manao appel mi bémol augmenté, ohatra hoe avy mameno tanteraka fa ety anao, ohatrany hoe tsy fana inina tsy resy ny tiana, ohatra ohatrohatr'izay zany fampiasana ny augmenté. Iny moa zany a na ho azonao tsara zao ary a any anaty hira reny no tena travailler-ntsika. Manarak'izay de ny diminué. Ny diminué ndray a dia un a, trois bémol, cinq bémol, zany hoe mineur ny diminué, zany hoe ny mineur sy ny accord diminué zany a dia mpirahalahy na ataoko hoe mpirahavavy, tsy fantako aleo zay antsointsika anazy. De ny ao anaty zany a un a, trois bémol, cinq bémol, zany hoe un a, ty zao ny trois, de ty zany ataoko hoe do zany le atao, zany hoe do diminué zany le ho tadiavintsika. Ty le izy a un a, de ty zao trois, de eto zany hoe do de mi bémol a, de ty zao ny cinq, de le cinq iny ndray mbola nesoranao ndray lasa ino, fa dièse na hoe sol bémol, zany hoe do a, mi bémol de fa dièse. De ito zao ny do diminué, de atao vérifier-ntsika ary zay raha do de mi bémol de fa dièse marina ny ao anatiny. Ndao ary, ty zao do a, ty zao fa dièse satria octave-n'ity, ty ndray a octave-n'ito mi bémol, de ty ino, octave-ny do, marina le izy. Ny asan'io ndray dia apetraka amin'ny septième degré, ohatra raha tonalité do zao ny hira de ny do, do majeur, ré mineur, mi mineur, fa, sol, la mineur, de ny fahafito si, de le si io sady si mineur no tsy si majeur fa si diminué, zany hoe ataonao ohatr' zao ty, eto zao ny do diminué, de eto zany si diminué, ohatra hoe mi sol, ohatra zao ohatr'izay, zany hoe raha tonalité do zany ny hira efa nianarantsika zay tam'le tableau iny dia tsy ohatr'izao, fa tsy ohatr'izao azafady, fa lasa mivalana hoe mi sol, mivalana be fa hoe mi sol, ohatr'izay le izy. Zay mahakasika an'iny a lesona triady.